Maniry Ny Tsy Anjara. Tompoko lahy sy tompoko vavy, amin'ny kafaliana lehibe no izarako ity tantara ity aminareo. Mety hampiasa teny saripady aho ao anatin'ity horonan-tsary ity, ka ialana tsiny mialoha tompoko fa tsy sahaza madinika izy ity. Ary ny tantara no tena nisy, fa ny anarana kosa dia noforonina avokoa, ka miala tsiny, miala fondro amin'ireo izay mety ho tompona anarana tompoko fa kisendrasendra avokoa ireny, fa tsy sanatria hoe fitifirana anareo manokana. Adolatsento mbola nilona tanteraka tao anatin'ny fialan-tsaka ny Joary. Araka ny fahafantatsika dia eo amin'io sahala taona io indrindra no maneho ny mampiavaka azy ny vatan-dehilahy sy ny vatan-behivavy. Eo indrindra mantsy ny valahan'ny zatovovavy no mivelatra mba hanamora ny fiterahana, ary eo ihany koa ny nono no maniry mba hanomezany sakafo izay ho zanany. Ny an'ny lehilahy kosa indray dia mivongana ilay paomany Adama mba hampiraondraona ny feony ka handrotsirotsy ny sofin'ny roa ny zazavavy. Ary ankoatr'izay dia miha-mahazo vahana ny tovam-pananany mba hahatanterahany ilay irakeny Genesisy manao hoe miteraha mameno ny tany. Asa lana miangatra izao zanahary izao na ijoary no efa tsy ambinina, fa tsy ampirefy ny filahiny. Ny zazavavy petakorona hono no voatondro tokana amin'ny tsininy, fa ny an'ny Joary kosa dia voatondro maromaro no tsy ampy taminy. Niteraka sakana sy henatra ho azy izany teo anivon'ny fiarahamonina, indrindra fa nanoloana ireto zatovo ny tomvo saranga taminy. Ny ome azy lava moa ireto farany isaky ny mivalan-drano izy, fa raha ny hazona tenda angisany hafa, i Joary kosa ny lalao tendana akoho kely. Ny teny tokoa toy ny torabato, ka ny maivana toy ny fosafosa sy ny fandesoka ny moratsipy. Ny paritaka toy ny valanaretina ny laza ratsin'ilay tovolahy ka tonga teny am-potsofin'ireo zatovovavy. Ny latsalatsan'ireo namany zakany ihany, fa ilay varavara ny fitiavana ny katona ho azy no namaky ny fony ka nitady izay tetika rehetra mba hanitsian'ilay nibiloka tao aminy izy. Reny ny lazana omby asy masonody iray taty aoriana ka velom-panahy indray izy raha nitenenan'ilay namany hoe mahavita manangeza filahiny izany ramatoa izany. Mitondra tapakazo fotsiny ialahy, ataovy mitovy alava amin'izay halavana tiany ialahy ilay izy dia omeo azy. Ny ampitso ihany dia nitady ilay omby asy Joary ka nitondra hazo lavalava teo amin'ny irain-je mahery teo. Somary sarotadiavina ny toeram-pandraisan'ilay mpitsabo ka niditra lalankely sy elakelan-trano maro izy vao nahita ilay varavarana. Dia nitantarainy Joary ilay ramatoa teo ny nahaporotra azy ka nanaovana fombafomba izy. Noraisin'ilay ramatoa ilay tapakazo dia nasainy nanala-pataloha ilay marariny. Nisy menaka mahatalanjona izay navokany dia nosorany tamin'iny ny bibikely ny Joary. Nahery fitempo ny fon'ilay tovolahy ny ampitso maraina. Tsapa no nafanafana izany ny fofonainy ka niariny izy. Injany nienjana toy ny rambonomby tapaka ny tao atsalakany. No tsapatsapainy teo io dia afa-po tamin'ny habeany izy. Ny tombo refy araka ny nampanantenain'ilay ramatoa tokoa ny tovam-pananahany. Gaga avokoa ireto namany fa i Joary izay sarokenatra taloha iny no lasa navitribitrika ka niandrandra fijoro. Rarakivy mihitsy ireto izy indray mandeha raha nasainy hiaraka hivalan-drano taminy. Zany ny entany, hoy ilay tovolahy nirehaka. Tsy vitan'izay fa nanjary nisy fasahiana hanantona vehivavy ny tovolahy. Mora taminy foana ny nandresy lahatra amin'ireny mba hiara-mandry taminy ka nanehoany ny talenta beany. Ngeza tokoa izany talenta, fantsona be mameno koveta, masika fienjana sy lavaranjanana, mitsofoka mora tsy haino sakanana. Tsy mba ilay endry mody voko moa ny tovolahy, fa ilay adala manisika ihany. Tsy nahentsaka azy ireny vehivavy babo mora, fa nanana fahazarana tsy fampiseho masoandro izay izy. Indray alina raha samy efa renoka iny ny tao an-trano
dia namelona ny solotsainy Joary ka nandefa horonan-tsary mamoa fady sahala amin'ny fanaony mahazatra. Tsy naharitra ny fahitany ireto dongadonga mihevitrevitra ny adalalahy ka napidina pataloha dia niomana ny hanafisafilay ngezalahy. Akory ianao fahaterany fa nosy nafisafy ny ela teo ibadoda be kanefa tsy netotaitra tamin'ny torimasony. Nandramany hatramin'ny kapokapoka madinidinika fa arina nasosotsobika ity, efa hita fa tsy mety fa natao ihany. Tsy andry ny Joary ny andro maraina mba anatonan'ilay omby asy. Kepoka toy ny sifotra nalain-doka nefa izy raha nahita fa mahay kila ny afo ny tranony ramatoa ka natelon'ny afo tao avokoa ilay fitaovana nampandaitra ny odiny. Ilay ramatoa raha teo koa tsy tazana intsony. Dia teo i Joary no nanjoretra napalahelo fa lehibe tsy afa-miasa ny fananany. Mahaiza mionona amin'izay ananana tompoko ka aza sodoka ny fampanantenana mahafinaritra fa tsy hainao izay letsiny. Ary aza adino ilay tendrazana manao hoe ny fanakarana ny tsy takatra ihany no hamohizana ny eo ampelantanana.